Fanahy Masina ô mila Anao aho. Fanahy Masina ô. Mila Anao aho. Mila Anao aho. Rainao ny hira dia mihira ho an'ny Fanahy Masina ianao. Fanahy Masina ô. Feno ny herinao aho. Feno ny herinao. Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô. Mpanjakao ahy ianao. Mpanjakao ahy. Mila Anao, mila Anao anio. Mila Anao. Izay manam-piritra, ataovy heno any an-danitra ny feo. Fenoy ianao. Fenoy ny herinao. Rakofy aho. Rakofy ny hosotra. Dia heno ny feon'ny lehilahy rehetra ny Tompo. Dia heno ny feon'ny lehilahy rehetra ny Fanahy Masina hira. Mpandresy aho anio. Tsy ho resy mandrakizay. Tsy ho resy mandrakizay. Mpandresy aho anio, amen. Mpandresy aho anio. Noho ny herinao. Fanahy Masina ô. Fanahy Masina. Lazao mafy aho. Fenoy ny hosotrao aho. Fenoy ny herinao. Rakofy aho. Rakofy ny hosotrao. Eto anio ny fiainana. Somary manandra-tany ianao dia milaza, Mpandresy aho. Mpandresy Zay. aho anio. Tsy ho resy mandrakizay ianao. Tsy ho resy mandrakizay. Ataovy izay sitrakao eto. Ataovy izay sitrakao eto. Ampiteneno aho na dia kely indrindra aza. Mahay manambara ny hafatro ianao. Fanahy Masina. Verintsika hatramin'ny voalohany izany hira izany. Fanahy Masina. Raha mety ianao dia somary akipio ny masonao. Dia mba ataovy henon'ny Tompo ny feo anao na dia izany aza. Fenoy ny herinao aho. Isika rehetra eto aloha eto samy mba atao henon'ny Tompo ny feo antsika. Tanjakao ahy ianao. Mila anao. Oh! Lazao ihany. Fanahy Masina ô. Mila anao. Zay mihitsy rehefa miaina ianao tena miaina mihitsy mihira. Miaina mihitsy mihira. Feno ny herinao aho. Fanahy Masina ô. Tanjakao ahy ianao. Mila anao. Izay rehetra te handresy, hilaza mafy sady hanandratra tanana. Mpandresy ahy. Herina. Oh, oh. Rakofy ny hosotra. Oh, Fanahy Masina. Mpandresy aho, mpandresy aho. Mpandresy aho anio. Tsy ho resy mandrakizay, amen. Tsy ho resy mandrakizay. Zany le feo an'ny olona vonona hanova. Handray valim-bavaka androany. Mpandresy aho anio. Noho ny herinao anio. Noho ny herinao. Fanahy Masina ô. Fanahy Teneno mafy. Fenoy aho. Mpandresy aho anio. Tsy ho resy mandrakizay. Oh, mpandresy aho, amen. Noho ny hery ianao e. Fanahy Masina ô. Asio tehaka mafy ho an'ny Tompo a. Raha manan-tanana ianao dia ataovy maneno iny. Ampanenoy ho an'i Jesosy ny tananao. Aleloia! Hoy aho hoe aleloia! Handray valim-bavaka ny zanak'Andriamanitra anio. Izay mino an'izany afaka ho tanteraka. Iza no mino ny tsodrano ambarana ahy? Aleloia! Afaka mahazo toerana moramora ianao. Miheno ny hafatr'Andriamanitra amin'ny mety aminao rahavavy a, rahalahy malala hoe, satria misy anjara ho anao anio. Misy inona hoe anio? Raha matory ianao tsy azonao ny anjaranao fa lasan'ny hafa. Raha tsy mifatoka ianao tsy azonao ny anjaranao fa lasan'ny hafa. Fa ny zavatra fantatro androany maniraka ahy eto ny Tompo hitondra vaovao mahafaly ho anao rahalahy sy anabavy. Ny vaovao mahafaly ambarako androany dia izao, misy valim-bavaka ho an'ny zanak'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Aleloia! Ataovy ho an'ny Tompo ilay tehaka fa aza atao an'ny Apostoly. Amen ve? Tohizo mafimafy na tsy hitehaka aza ny eo akaikinao. Haleloia! Haleloia! Misokatra ho anao ny bokin'ny fitadidiana. Aleloia, aleloia! Miomàna handray valim-bavaka. Mety hozy ianao hoe ahoana ny hahatongavan'izany. Ny fantatro fotsiny, miomàna handray valim-bavaka. Tohizo ilay tehaka na tsy mahay mitehaka ny eo anilanao. Aleloia! Somary mitsikitsiky kely ny mitehaka. Zay. Ndao tsika hijery tenin'Andriamanitra. Hitantsika ao amin'ny Salamo faharoa amby 30. Fantatrao androany olona sambatra ianao. Sasany manoaka fotsiny ny ataony. Olona izy ianao. Salamo faharoa amby 30 ny andininy voalohany sy faharoa. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo no anambarako ny teny androany. Soramandry dia milaza manao hoe ny amin'ny Ataovy mafimafy eo an'izay mamaky teny ny amin'ny famelan-keloka. Ny amin'ina hoe azafady? Ny amin'ny famelan-keloka. Fantatrao ny hasarobidin'io androany. Haleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy, sambatra ny olona izay voavela ny helony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah heloka, tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Lioka toko fahadimy. Lioka toko fahadimy, manomboka amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo. Aza variana ianao, fa manana anjara tsara ianao androany. Aleloia. Lioka toko fahadimy ny andininy fahafito ambin'ny folo. Ny nanasitranan'i Jesosy ny lehilahy anankiray marary ny paralysis. Ary tamin'izany andro anankiray, raha nampianatra Jesosy, dia nipetraka teo ny Fariseo sasany sy ny mpampiana-dalàna izay efa niala tamin'ny tanàna rehetra any Galilia, Jodia ary tany Jerosalema. Ary ny herin'ny Tompo dia tao aminy. Taiza hoe? Aiza hono ny herin'ny Tompo? Lazao amin'ny namanao, ato anatiko ihany koa ny heriko. Haleloia! Ary ny herin'ny Tompo dia tao aminy mba hanasitranany. Ha! Manana hery ianao araka ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra omaly dia nanambara fa Rehefa voky ny fanahinao dia mahery ianao. Noho izany manana hery ianao androany. Ary ny herinao hoentinao hanasitrana ny hafa, hanasitrana ny fanahinao, hanasitrana ny asanao, hanasitrana ny tokantranonao, hanasitrana ny mombamomba anao rehetra. Ny herinao ahafahanao miady amin'ny demonia. Raha manan-tanana dia ampaneno ho an'i Jesosy. Aleloia. Ary indro nisy mpitondra, ary indro nisy nitondra lehilahy tamin'ny fandriana, izay marary ny paralysis, ka nitady izay hampidirany sy hametrahany azy teo anatrehany. Ary satria tsy nahita izay hampidirana azy izy noho ny habetsahan'ny vahoaka, dia niakatra teo an-tampon-trano ka nanesorany ny tafo tanimanga. Dia nampidininy ralehilahy mbamin'ny fandriany ho eo afovoan'ny olona. Ho aiza? Ho aiza hoe? Dia teo anatrehan'i Jesosy. Misy Jesosy eto. Hoy aho hoe misy Jesosy eto. Ary raha hitan'i Jesosy ny finoan'ireo, dia hoy izy, Ralehilahy, voavela ny helokao. Averintsika iny, Ralehilahy, voavela ny helokao. Fa ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo niara-nisaina hoe, Iza moa ity miteny ratsy ity? Iza no mahavela heloka afa-tsy Andriamanitra irery ihany? Fa Jesosy nahafantatra ny eritreriny, dia namaly ka nanao taminy hoe, Nahoana ianareo no mieritreritra ao am-ponareo? Iza moa no moramora kokoa, ny manao hoe, Voavela ny helokao, sa ny manao hoe, Mitsangàna, ka mandehana? Fa mba ho fantatrareo fa ny Zanak'olona manana fahefana ety ambonin'ny tany, dia henoy tsara, ety ambonin'ny tany, hamela heloka. Aiza ianao izao? Afaka ho voavela ny helokao. Noho ny amin'i Jesosy. Dia hoy izy tamin'ny olona, ilay mararin'ny paralysisa, Izaho milaza aminao hoe, mitsangàna, betao ny fandrianao, ary modia any an-tranonao. Ary tamin'izay dia nitsangana teo anatrehan'ny olona izy. Ka nobetainy ny fandrinany, dia lasa nody izy sady nankalaza an'Andriamanitra. Haleloia! Nody izy sady Nody izy sady Ahoana rahalahy? Nody izy sady Io ataon'i Jesosy sady nankalaza an'Andriamanitra. Nody izy sady Lazao ny namanao tsara ihany ve ianao handray valim-bavaka ito e? Haleloia. Ny lohahevitra antsika androany dia izao hoe ny hasarobidin'ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Ny fahasarobidy ny famelan-keloka azo avy amin'Andriamanitra. Raha izany ve dia tsy te hafa-tanana ho an'i Jesosy? Amen ve? Za resy lahatra ary tena resy lahatra fa misy Andriamanitra mitantana isika io. Tena marina zany lazaiko anao zany. Ny Andriamanitra mitantana antsika dia Andriamanitra mitondra antsika amin'ny fahamarinana. Tsy mitondra anao amin'ny lalana tsy izy fa mahafantatra ny tokony heverana anao. Hoy izy milaza manao hoe aza matahotra fa momba anao aho. Isaia 41 diso misy an'izany. Aza matahotra fa momba anao aho. Ary aza mieritreritra foana fa izao ny Andriamanitrao. Ary hoy izy hoe, Ary hitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako. Somary mitsikitsiky mba ho hitan'ny Tompo sy ilay anjely manatrika eto. Aleloia! Hitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako. Zay no lazaiko anao resy lahatra aho fa misy Andriamanitra mitanta antsika ity. Dia ho porofoiko aminao ilay izy. Mba tsy hahatonga anao hanao amen am-pipetrahana fotsiny fa tena hino. Alléluia. Ny olona rehetra nanomboka tao anatin'iny herinandro lasa iny nanomana hanao fety. Nanomana zavatra be dia be manerana an'izao tontolo izao fa krismasy hono ny andro. Vidiana ny gisa, maty le anankiray iny, le tsy tononina. Herinandro no mpihinan'iny tao mba hatavitavy. Tonga ny faran'ny herinandro teo, naloto daholo ny fanahiny. Ary tao anatin'iny fety iny, be dia be ny ady ny kristianina mpivavaka. Laza fa terak'i Jesosy, avy any am-piangonana izy mandry an-tatatra. Haleloia! Be dia be ny tanora tao anatin'iny fety iny, nilaza fa kristiana, nandray fanasan'ny Tompo, fa aorianan'izay fahavetavetana no nataony. Fa ny zavatra mahafinaritra dia izao, ity herinandro ity zareo mbola manomana fety hitsena an'ilay zava-baovao an'azy any, fa tsy vaovao amintsika. Aleloia! Maheno ahy ve ianao androany e? Ho avy io faran'ny herinandro io. Dia hitsena an'ilay zava-baovao any izy. Izay tsy ahitana voka-tsoa firy. Satria toaka sy labera, bal no itsenany an'ilay izy. Dia mieritreritra izy fa azo zava-baovao fa ny maly ihany no teo. Fa za sy ianao kosa nofidin'Andriamanitra. Dia henoy tsara ilay maha sarobidy hoe misy Andriamanitra mitantana ianao. Tena marina ny tenin'Andriamanitra, izao hitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny ny inona hoe fahamarinako. Haleloia! Ianao io tsy tanan'olombelona mitantana anao, tsy ny tanan'ny ramose anao no mitantana anao, tsy ny tanan'ny madama anao tokony hitantana anao, fa misy tanana anankiray. Tanan'ilay rainao ao an-danitra ao rahalahy. Haleloia! Hoy aho haleloia! Amen ve? Raha matory amin'izany ianao maty atoka. Domy ny namanao matoria any a! Fa lasako ny anjaranao e! Haleloia! Izao hitantana anareo amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako. Io tanana io tsy mitantana anao ho any anaty hantsana, tsy mitantana anao ho any anaty bara, tsy mitantana anao ho any amin'ny bord, tsy mitantana anao any amin'ny toeran-kafa, fa mitantana anao amin'ny fahamarinana. Mitantana anao amin'ny tana fahamarinana. Haleloia! Hoy aho haleloia! Zay no mahatonga anao na dia misy zavatra manahirana aza le tanana mamily ny masonao ee mahitsy ny lalana rehefa miaraka amiko. Aleloia aleloia aleloia. Tsy mamela anao hivilivily io. Teneno ny namanao tsy mamela anao hivilivily fa io tanana io mitantana anao fahamarinana ary tsy midina ilay itondrany anao fa mahitsy miakatra mahitsy miakatra mahitsy miakatra mahitsy miakatra haleloia mahitsy mankaiza hoe Ho tafahoana amin'ilay tia ny fanahinao ianao indray andro any. Ho tsenaina amin'ny voninahitra, amin'ny fahasoavana, ary eo anatrehan'ny anjely sy ny olo-masina, hitsenana anao. Tsy reko ny amena anao teo any an-danitra. Tsy reko ny amena ny olona teo any an-danitra. Aleloia! Hoy aho hoe aleloia! Lazao ny namanao, courage ianao an! Valim-bavaka anio eh. Amen ve? Ampaneno ho an'ny Tompo ny tananao. Amen. Amen ve? Dia henoy tsara hoe misy tanana mitantana ianao. Tsy mamela anao mivily io. Araho tsara, izay te hatory afaka matory. Araho tsara ilay izy. Herinandro ny olona, tsena fety, fa hadalana ny ataony ao. Fa za sy ianao a, no entin'io tanan'ny fahamarinana io. Dia henoy tsara aloha vetivety. Hoy izy hoe, hanao hadalana daholo izao tontolo izao. Fa ity zanako ity, tsy havelako ho voaloto ny fanahiny. Aleloia! Henoy tsara aloha. Ity zanako ity tsy havelako ho voaloto ny fanahiny. Fa zao, ny olona manao fety, fa izahay koa mba hifety. Fa zao, ny olona handoto ny tenany, handoto ny fanahiny amin'ny zava-dratsy, fa ireto zanako ireto hodioviko, hosasako, havelako heloka. Aleloia, aleloia, aleloia! Aleloia! Amena ve? Zay no lazaiko anao hoe Misy tanan-kavanan'ny fahamarinana mitondra ianao eo. Herinandro izay, dimy andro. Fa jereo tsara, tsika voavela heloka. Tsika nodiovina, nafahana tamin'ny ota. Nen'olona miditra ny fahotana, fa ny anao nesorina ny fahotana. Raha tsy hitehaka amin'izany ianao maty atoka. Aleloia! Hoy aho hoe aleloia! Nen'olona nampidirina zao tontolo izao miliba ary voaloto ny fanahiny, voaloto ny tenany, simba ny fiaim-panahiny. Fa isika Hoy izy, Andriamanitra, midira amin'ny fahamasinana anaka. Mbola ho dioviko tsara mihitsy ianao, dia ho havaoziko daholo indray, dia omeko fo vaovao, omeko fanahy vaovao, hery vaovao, fiainam-baovao, fandresena vaovao, fitahiana vaovao, valim-bavaka! Haleloia! Misy mandray ve izany teny izany? Iza no nino ny teniny? Nampitondraina anay. Misy mino ve izany androany? Fa ny teniko sy ny toriteniko tsy amin'ny toriteny mahataona fa amin'ny fanehoan'ny hery sy ny fanahy. Androany ny Andriamanitrao hanao zavatra. Androany ny Andriamanitrao hamaly vavaka. Androany ny Andriamanitrao hanome izay ilainao. Ny fahasarobidin'ny famelan-keloka. Tsikio ny namanao. Teneno izy hoe sarobidy loatra ny famelan-keloka. Dia mahazoa toerana ianao hoe. Aleloia! Zava-dehibe ny famelan-keloka. Izay nitondran'Andriamanitra anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinany mba ho diovina sy ho avela heloka. Tsy ololom-poana ianao. Fa misy Andriamanitra mitantana anao. Eny fa io ny fitafinao, io ny endrikao, io ny orinanao io. Fa tiany be mihitsy io. Aleloia! Mena ve? Mena ve rahalahy? Mena ve ranabavy ah? Aleloia! Io ny paozinao. Tsy dia misy milliard any fa mba misy 100 mille ihany indraindray. Teneno ny namanao mba misy 100 mille ihany indraindray. Indraindray ara 5 mille. Indraindray tsisy mihitsy fa misy tanan-kavanan'ny fahamarinana. Tohizo le tehaka raha tsy tehaka ny eo anilanao. Somary arahanao tsikitsiky be. Aleloia! Amena ve? Misy tanan-kavanan'ny fahamarinana. Io tanana io tsy mitondra anao amin'ny loza zany. Izany no mahatonga azy miaro anao foana mandra-pahatonga any an-danitra. Mandra-pahatonga aiza? Any an-danitra. Ary izay no ilainao ny famelan-keloka. Sarobidy ny famelan-keloka avy amin'i Jehovah. Ary tena ilainao izany raha mivavaka ianao. Maninona hoe izany e? Ilaina izany. Ary tena tadiavina. Za mitady an'izany isan'andro, isan-tsegondra. Dia tadiaviko izany famelan-keloka avy amin'i Jehovah izany. Asenao raha mba hoatra ahy. Ianao ve mba mitady? Hoy izy ianao ny anah vola ihany aloha ny lahy. Le vadiko lasanao lany mila averina apostoly ah. Fa na dia hiverina ary io fa tsy azonao ny famelan-keloka zava-poana izany. Be dia be ny olona mivavaka tady an'Andriamanitra fa ny mahafatifaty azy tena ilainy Tompo ô mba tahio mba tahio Jesosy tahio ah mba asandrato kely ihany Tompo ô sao dia efa tsy rariny loatra. Fa ny Baiboly milaza, Aoka ny fivavahanareo amin'ny fisaorana mbamin'ny fifonana no entinareo mangataka zavatra eo imason'ny Andriamanitrareo. Tsy reko ny amena ny olona te handray an'izany. Aleloia! Ilaina ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Tena iriny izany. N'iza n'iza olona te ho any an-danitra raha tsy voavela heloka tsy afaka ho any. Tsy afaka ho any. Na dia mamela ny helokao ary ny namanao fa tsy mamela ny ao ambony ao dia tsy afaka ho any. Fa tadiavina izany famelan-keloka avy amin'i Jehovah izany. Ny mahatsara azy aloha, izy Andriamanitra mpamindra fo. Hoy ny Salamo fahenina amby 30 ny andininy fahafito, Endrey ny hatsaran'ny famindram-ponao Jehovah ô, mialoka ao ambanin'ny elatrao ny olombelona rehetra. Izany ny Andriamanitra ivavahanao, mbola mamindra fo amin'izay tiany hamindrana fo. Haleloia! Lehibe ny famelan-keloka. Za lehibe lavitra noho ny délivrance ataon'ny apostoly sy ataon'ny mpanompon'Andriamanitra ny famelan-keloka ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Aleloia! Alenao Andriamanitra mamindra fo toy izay ny apostoly hametra-tanana aminao isan'andro isan'andro. Satria ny famelan-keloka dia zava-dehibe ny ao ambadikany. Mba fantatrao ve fa ao aorianan'ny famelan-keloka dia misy valim-bavaka. Ao aorianan'ny famelan-keloka dia misy fitahiana. Ao aorianan'ny famelan-keloka dia afaka amin'ny loza ilay olona. Afaka ny loza mety hiseho, loza mety hitranga, loza mety hisy. Ary tadidio fa ny Andriamanitrao afaka mamela ny helokao ety ambonin'ny tany. Aleloia! Porofoiko aminao, indray andro nisy lehilahy anankiray narary ny paralysis. Io lehilahy io, firy taona nandamaka tao ambony fandriana, tsy mba nanana ny fiainany fa mijaly. Ory, tomany ary efa somary tsy dia niraharahian'ny olona. Anao indraindray rehefa mandalo zavatra izay ohatran'ny tsisy mpijery, ohatran'ny misy tsy misy miraharaha izay. Fa tsy maninona izany fa mbola misy anankiray mijery ao ambony ao. Somary mitsikitsiky ianao dia courage. Teneno hoe mbola misy anankiray mijery ao ambony ao. Jesosy ny anarany. Ataovy mafimafy eo am-pototsofina. Jesosy ny anarany. Haleloia! Tratran'izany ity lehilahy ity. Tsy hisy ny asa saina. Navelan'ny olona tao. Avelan'ny olona tao. Fa nandalo ny Tompo teo amin'ilay tanàna. Dia niditra tao amina trano anankiray. Dia nitory teny tao. Dia tonga tao ny Fariseo, mpanora-dalàna, sy ny olona rehetrarehetra avy any Jodia, Galilia, Jerosalema, mba hihaino ny fampianaran'i Jesosy. Teneno ny namanao mba mila mihaino ny fampianarana ho entin'ny mpanompon'Andriamanitra koa ianao. Teneno ilay mihaino hoe sady mankato fa tsy mihaino fotsiny fa sady mihaino no mankato. Ary ao anatin'ny finoanao ny tenin'Andriamanitra hiakatra io finoana ao anatinao io. Amen ve? Ataovy ho an'ny Tompo ilay tehaka. Aza atao an'ny Apostoly fa ataovy an'i Jesosy. Maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana. Aleloia! Mihaino ny teniny sy ny fampianarany. Ohatran'izao ataontsika izao. Mihaino ny tenin'Andriamanitra. Mihaino ny fampianarany. Dia naheno ny olona efa-dahy. Ao hono Jesosy. Ao an-trano ao. Aleloia. Ndao rahalahy, ela loatra ity rahalahy anankiray ity an, nijaly teto, namantsika ihany io, mba samy miara-lehibe ihany tsika, niara-teraka dia miara-lehibe, samy teto an-tanàna ihany. Ndao mba hoentina izy sao mampalahelo e. Teneno ny namanao rehefa mba misy olana ny namanao mba ampio ihany fa aza tia tena hoe somary ivandravandrao izy dia lazao mba ampio ihany ny namanao rehefa mba misy olana. Alléluia! Amen ve? Misy karazan'olona efa marary ny rahalahiny. Ny rahavavy mbola tsy sans saina ihany. Teneno hoe tsy eo le olona androany. Fa reto olona efa-dahy reto nahita ny rahalahiny mandamaka am-pandriana, mandry am-pandriana ary tsy afaka mihetsika. Naheno hoe misy fahasoavana atsy amin'itsy trano itsy, ao Jesosy. Ndao hoentina, ndao hiray saina, ndao hifankatia, hoentintsika efa-dahy io. Teneno ihany ny namanao aloha, mba miaraka mitondra isika amin'ny rahavavy indraindray hoe, mba miaraka mitondra isika amin'ny rahalahy indraindray. Fa aza tenenina hoe ianao no te ohatr'izao eo. Aleloia! Tohizo ilay tehaka ho an'ny Tompo. Amen ve? Nentina izy efa-dahy, lanjainy avy any. Jereny ny toerana misy an'i Jesosy. Tsisy hevitra fa vahoaka betsaka tao. Inona ny zavatra nataony? Niakatra tany ambonin'ny tafo izy. Batainy ilay, ilay malemy, marary ny paralysis. Niakatra, nesoriny ny tafo tanimanga hozy ny Baiboly, dia nampidininy tao anatin'ny trano nisy an'i Jesosy, teo anatrehan'ny olona sy teo anatrehan'ny Tompo, io lehilahy io. Vao tafidina fotsiny io, nipaika tamin'ny tany ny fandrinany, dia hozy ny Tompo, Tazana ny finoan'izy efa-dahy. Izy efa-dahy ery ambonin'ny tafo ery, io Jesosy mba sitrano aho. Aleloia! Ny hasarobidy ny famelan-keloka. Nahita ny finoany ireo efa-dahy ireo ny Tompo. Dia inona ny teneniny tamin'ity lehilahy ity? Anaka, Voavela ny tsy misy kabary fa tonga dia zay ny resaka. Tsy reko le tehaka anao azafady. Haleloia. Hoy aho hoe haleloia. Voavela ny helokao. Vao nahita ny finoana nananany izy efa-dahy, satria Baiboly niteny, ary Jesosy nahita ny finoan'ireo dia nilaza tamin'ny ralehilahy hoe, Anaka, voavela ny helokao. Lehibe ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra, ary ilain'ny zanak'Andriamanitra eto izany famelan-keloka izany. Tsy reko ny amenan'ny olona te handray aza ny hasarobidin'ny famelan-keloka. Voavela ny helokao. Monomonona amin'izay ny Fariseo. Teneno ny namanao ianao ange indraindray monomononan'olona e. Fa rehefa Jesosy mamindra fo aminao aza miraharaha hoe. Haleloia! Indraindray misy mivandravandra aminao, io ve dia mbola voavela heloka, io ve dia izao. Fa rehefa ny Tompo miteny hoe anaka, voavela ny helokao, dia aza henoina intsony izay feo hafa. Tohizo ilay tehaka ho an'ny Tompo, ho an'izay manan-tanana. Haleloia! Aza mihaino ny feo hafa intsony rehefa mba namela ny helokao ny Tompo. Haleloia! Monomonona ny sasany. Ahoana koa ny amin'io? Io ve dia voavela heloka? Ary iza koa ity lehilahy ity izay hiteny fa mamela heloka? Nga ianao Andriamanitra? Dia nampahafantarin'i Jesosy, Mba ho fantatrareo fa ny Zanak'olona dia manana fahefana hamela heloka ety ambonin'ny tany. Aleloia! Mety misy miteny tao anatin'ireny vavaka tso-drano lazain'ny mpaminany ireny hoe Andriamanitra milaza fa voavela ny helotsika ety, eh, dia ahoana izany? Saingy mbola ety ambony tany e! Ny Zanak'olona manana fahefana hamela heloka na dia mbola eto ambony tany aza ianao. Tao an-toby le tehaka fa aza atao any Apostoly. Haleloia! Haleloia! Hoy aho hoe haleloia! Zanak'olona manana fahefana hamela heloka dia ny ety ambonin'ny tany. Nomboka teo, vandravandra fotsiny sisa azo nataony. Ina teneno Jesosy, be tao ny fandrianao rahalahy. Tonga dia eo imason'ireo olona ireo mandehana. Lanjao ny fandrianao dia ndana mody. Aleloia! Eo imason'ny olona monimonina sy nanome tsiny mihitsy. Petahin'ny fandriany. Pouh! Zakako amin'izay ity. Tsy le fandriana intsony no miteny hoe ao indray le kary eto amboniko. Fa izy indray mibata an'le fandriana, alao indray mba hoentiko indray ianao fa ela loatra izay a. Ela loatra izay wa, ela loatra izay a. Aleo indray izaho mba hitondra anao a. Haleloia! Gaga ny olona rehetra. Sady mivandravandra fotsiny nanara-maso. Tena lasa le rahalahy. Ah! Ny halehiben'ny famelan-keloka. Io lehilahy io firy taona narary, firy taona tao ambony fandriana, Fa rehefa nilatsaka ny teny avy any amin'i Jesosy hoe, Voavela ny helokao, dia niala ny aretina, niala ny zavatra rehetrarehetra. Nanomboka natanjaka ny hozatra, nanomboka velona ny lalan-drà, nanomboka nihetsika ny taolana, nanomboka namirapiratra ary niaina fiainam-baovao. Aleloia! Hoy ny Baiboly milaza amin'izay amin'ny Salamo faharoa amby telopolo teo hoe, Sambatra ny olona izay voavela ny helony. Sambatra ny olona tsy sain'i Jehovah heloka, manina ny fanahiny. Mba ataovy mafimafy ho hen'ileo akaikinao. Dia somary todio izy, tsisy fitaka ho ahy. Aleloia! Ka ianao tao anatin'ny fotoana rehetrarehetra izay, ianao tsy olona mampalahelo. Teneno namanao, za tsy olona mampalahelo araka ny fijerinao. Teneno mafy fa olona sambatra. Teneno le ra, enao nge ry zany resahako zany rahalahy e. Olona iza hoe enao? Olona sambatra. Tsy le olona manana trano vato be eo akaikinareo ny sambatra. E sambatra ireo fa tsy manofa trano intsony f'izay ity mbola tratran'ny un million isam-bolana. Fa ianao natao hoe sambatra. Ny fijerin'izao tontolo izao ny amin'ny fahasambarany hafa. Fa ny fijerin'Andriamanitra ny olona anankiray kristiana hafa mihitsy ny fijeriny hoe ity no atao hoe sambatra. Aleloia! Ka ianao tsy olona mampalahelo. Inona no mampitanondrika? Teneno, Traka! Haleloia! Eo dia miteny ka tsisy vola mankany am-paosiko aty. Dia maninona? Zavatra fantatro fotsiny androany, sambatry ny olona zay voavela heloka. Haleloia! Tsy izay ny Jehovah heloka. Tsisy fitaka anie. Ka rehefa mifananao zay tsisy fitaka milamina ange ny fiainanao e. Araka ny toriteny omaly, rehefa milamina ny ara-panahinao dia voky ho azy ianao. Mahery ho azy ianao. Matanjaka ho azy ianao. Ka rehefa voavela ny helokao, milamina ny ara-panahy. Haleloia! Ka inona mampitanondrika na tsisy frais aza mody? Haleloia! Sambatra ny olona voavela ny helony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah heloka, tsisy fitaka ny fanahiny. Dia henoy tsara, aza mbola manao amen aloha. Fanadiovana, fotoana fanaovana inona izany? Inona ny ataon'Andriamanitra amin'ny olona manatanteraka an'izany? Ha? Ho avela ny heloka. Firy andro tsika teto? Dimy andro androany. Andriamanitra efa nilaza fa navela ny heloka antsika rehetra. Dia henoy. Niteny izy fa navela ny heloka antsika rehetra. Inoako izany fa ianao tsy fantatro. Teneno ny namanao ary ianao mba manao an. Tena mino ve ianao fa navela ny helokao? Ny amenanao ataovy henony ary. Alléluia! Sambatra ny olona zay voavela ny helony, voasarona ny fahotany, ary tsisy fitaka ny fanahiny. Hoy ny Baiboly hoe, Hananatra anao Jehovah Satana, rehefa niampanga an'i Josoa mpisoronabeny Satana. Fa navelan'Andriamanitra ny helok'i Josoa mpisoronabe, dia nodiovina izy, niala maina ny devoly. Dikan'izay ianao tsy azon'i Satana atao n'inon'inona za. Haleloia! Hoy aho haleloia! Teneno ny namanao, tsy azon'ny devoly atao n'inon'inona intsony aho. Satria olona voavela henoko. Sady voasarona ny fahotako. Dia henoy. Tsy ny devoly tsy mahavita n'inon'inona aminao intsony. Miala maina. Satria hiampanga anao izy ianao ary voavela heloka ko. Tenena hoe izao io dia hoy Andriamanitra efa nifafako daholo ny ota. Fa ny mendrika ny olona voavela heloka. Izy lazaina sambatra, fanahy tsy voafitaka, ary ny valim-bavaka miandry azy androany. Valim-bavaka hoa miandry azy androany. Haleloia! Rehefa navelan'ny Tompo ny helok'ilay lehilahy nararin'ny paralysisy, ny zavatra nandrasan'io lehilahy io fanasitranana. Zay valim-bavaka nandrasany. Inona hoe valim-bavaka nandrasany? Fanasitranana mba handeha indray izy, hitsangana indray izy. Fa tsy afaka sitrana izy raha tsy tonga aloha ny famelan-keloka. Fa vao voavela ny helony dia hoy izao Tompo, batao amin'izay ny fandriana fa tsisy hevitra. Ndana fotsiny mandeha. Mahafaka manana ny fiainanao ianao. Mandehana amin'izay. Ataovy izay azonao atao fa saingy tompoy ny Andriamanitrao. Lasa ralehilahy tao aorianan'ny famelan-keloka. Ny hasarobidin'ny famelan-keloka. Rehefa voavela ny helok'i Iza ilay lehilahy tao Jeriko? Tsy Zakaiosy. Bartimeo jamba. Voavela ny helony. Hoy izy, Jesosy zanak'i Davida ô! Mamindrà fo amiko. Izy niteny Jesosy zanak'i Davida ô! Tonga dia ampahirato ny masoko. Fa inona aloha no tadiaviny? Famelan-keloka. Amen ve? Fa vao nanomboka nitodika ny Tompo, heno ilay antsoantso, namindra fo tamin'i Bartimeo jamba izy, dia hoy izy, inona no tianao ataoko aminao amin'izay? Fa mendrika anao handray valim-bavaka satria navelako ny helokao. Tao vao an'ny Tompo ilay tehaka. Haleloia! Vao namindra fo tamin'i Bartimeo Jesosy, dia nanao fahagagana tamin'ny fiainany. Vao namindra fo tamin'ity lehilahy mararin'ny paralysisy ity Jesosy, dia nanao fahagagana tamin'ny fiainany. Vao namindra fo tamin'ilay vehivavy Kananita Jesosy, dia nanao fahagagana tamin'ny zanany. Androany misy olona voavela heloka be dia be eto. Hanao fahagagana aminao Andriamanitra. Haleloia! Hoy aho hoe Aleloia! Hanao fahagagana ho an'i Andriamanitra. Tsy reko ny amena ny olona mino an'izany. Iza nino ny teny nampitondraina anay? Iza mino ny tsodrano nampitondraina anay? Ny zavatra fantatro androany, tsy azon'ny devoly melohana ianao. Tsy azon'ny devoly atao n'inon'inona ianao. Fa ny anjely irahana androany hamaly vavaka anao, hamaly ny fitarainanao, hiheno ny fitarainanao. Misy olona anaovan'Andriamanitra miracle. Haleloia! Miomàna handray miracle goavana. Miomàna handray valim-bavaka. Inona no nilainao firy taona lasa ka tsy azonao? Ity fanadiovana ity namelan'Andriamanitra ny helokao. Dikan'izay tsy tokony hisalasala ianao hangataka amin'izay mba ho tahiana. Teneno ny namanao ho tahiana, hisandratra ilay zavatra ilaiko azoko androany. Teneno hoe tsy miandry rahampitso, tsy miandry rahafakampitso, tsy miandry amin'ny herintaona. Zao dia izao, zao dia izao. Asandrato ny tananao dia misaora ny Tompo ianao. Misaotra Jesosy. Miasa ianao. Ataovy heno ny feon'ny olona vonona handray valim-bavaka. Efa voavela heloka ianao, aza manamelo-tena. Mila miandrandra valim-bavaka amin'izay androany. Izany lehilahy izany. Manomboka hirehatra koa ny anabavy. Ampiaka-peo amin'izay. Voavela ny helokao noho izany mendrika ho tahiana. Mendrika ny hisandratra. Mendrika handray valim-bavaka. Misaotra Tompo ô. Lehibe Ianao Jesosy. Lehibe ny herinao. Lehibe ny fahasoavanao. Aza avela hidina ny feonao sy ny tananao. Miezaha mafy ihany na dia reraka aza. Piakara, piakara, piakara. Ny any aoriana avy araka hivavaka mafy. Misaotra.